Amkavalina tranray hitoko lastopoko vavy no hitsidina tokatranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fandarana mahery atolotrantsika izay tokatranona ary ny araba ary asaina mpanajantsika anaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany ety am-pindoana dia tsara ny milaza amintsika mpijery fa anambahiny ny fandarana mahery amin'ity hariva ity dia tsisy izany fa andre matoraka oto malala feno asina filohan'ny lihina lamanga eo amin'ny taranja baolina lavalava Etika manomboka ny fotoana ary amin'ity hariva ity asika ny makidy Madagasikara zazavavy izay miatrika ny lalao fanitsanana andehanana amin'ny lalao olimpika izay hotanterahana ny Brezila amin'ny taona 1950 rano lalao vita loatra eto dia fandresena roa no azon'ny makidy Madagasikara izay nandresen'ny Senegal 1950 nandresen'ny Botswana 1970 ary niondrika nanoloana any Tunisia tamin'ny 1950 mbola manana lalao iray isika androany hariva ary rato katafita dia hiatrika ny lalao manasadalana ary Afrika Atsimo no mety hiatrika ny makidy Madagasikara amin'izay lalao manasadalana izay iverina ankianja amin'izay isika fiadina ny tompon-dakan'ny ligna ny lamanga top 14 lalao tanterahanao malaza botsy sy androany alahady resy ny erse tamin'ny isa mazava 5:30 ny 3FB ny saraka tsala 1:30 kosa ny tefa anaty azo sy zareo tefema akasana nanaparan'ny erseny tanjany ny ekipan'ny ministeran'ny fahasalamana omaly tolakandro teny amin'ny kianja makihana andotapenaka nandritra ny andro fahadimy amin'ny fiandina ny tompon-daka ny ligna ny lamanga ho an'ny sokajy top 14 Resin'ny erse tamin'ny isa mazava 5:30 ny 3FB teo amin'ny zaram-potoana voalohany dia hita mitovitovy ihany ny tanjaky ny rotota satria tsy nifanalavitra loatra ny isa teny amin'ny solaitra be Teo amin'ny fidirana faharoa dia niamafy ny fanafihan'ny mpilalaon'ny kominina Antananarivo renivohitra ka ny sesisesiny baolina matin'izy ireo nanohitra ihany ny 3FB saingy mafy ary sarotra no namaky ny vody laharan'ny erse ka dia vitsy ny baolina tonga ny 3FB Hita ho lesika ihany koa ho tamin'ny ekipan'ny 3FB tamin'ity fiorana ity ny tsy fahatongavan'ireo mpilalao sasasasany izay mbola naratra ka tsy afaka miakatra kianja isan'izany Zoa, Itolotra ary Rija sy Sidoni ka dia namboatra izany ny 3FB amin'ny manaraka. Nanatombo teo amin'ny lafin'ny tanjakara-batana ny erse tamin'ity fiorana ity ka mora foana ho azy ireo no nipatan'ny fandresena. Isan'ny lalao nandrasan'ny mpakafy ihany koa tamin'n'ity androany ity ny fionana teo amin'ny TFA anaty azo sy ny TFMA anakasina nisaraka tamin'ny atsala 1:30 no rotota tamin'n'ity fionana ity Ny boikely manohitra avy any akasina ny pilokelina anaty azo hoy ireo mpomban'ny TFA mafitoto ny TFMA ka tsy naovoka ny TFA hoy ny mpomban'izao boikely manohitra raha ny lalao nasehon'ny rotota tamin'n'ity androany ity lalao faran'izay nanakatony ny fandaharam-potoana
teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia nisaraka atsala samy tsinisy ny toko ohatra ny rotota mitovitovy ny lalao samy nitoto tao anaty ava ary namaran'izany tany amin'ny troakara saingy samy tsy nety nahafaty baolina mihitsy mafy ny fifandomana ka mpilalao ray avao amin'ny TFA no nomeny ny mpitsarakaratra mena teo amin'ny fidirana voalohany teo amin'ny fidirana faharoa dia nilalao efatra ambin'ny folo sisany TFA samy nanamafy ny fanafihany ny rotota ka dia tonga amin'izay ny baolina maty izay ny fandimiazana ka tsy dia ny fanalavitra hatrany ny iza teny amin'ny solaitra be toy izao reo vokatra hafa tamin'ity andro fahadimy ity stade olympique de lemirina niondrika nanoloanany kopa tamin'ny isa araiky ambin'ny folo no sivy fandresena voalohany io ho an'ny kopa nisy st anambondrina nandresi ny 15 famili tamin'ny isa araiky amby roapolo no valo ambin'ny folo iersea nandresi ny 3 fp dimy amby telopolo no efatra amby roapolo kosfa nandresi ny semilo tamin'ny isa telo amby telopolo no roa amby roapolo mbola resindray teto ny besetroka zay mbola tsy nahita fandresena aloha tamin'nyity taompilalaovana dimy amby folo sy roa arivo ity savonire tropical nandresi ny ftm manjakaray TFA anaty azo sy ny TFM anakasina nysaraka tsala araiky ambin'ny folo no raiky ambin'ny folo tsy natao kosa ny lalaon'ny USA anakady foty sy ny tamy manosy be tamin'n'ity androany ity no ny fidimandra ny mpanazatra ny ekipa ny tamy manosy be